Indro, tamin'ny heloka no niterahana ahy, ary tamin'ny fahotana no torotoroninà ahy ny reniko. Tompo ô, fa efa samy nanota izay rehetra ka tsy manana ny voninahitra avy aminao Andriamanitray. Satria ny fanahy izay manota no ho faty, hoy ianao. Kanefa Jehovah ô, tsaroanay ny faharatsianay sy ny heloky ny razanay, fa efa nanota taminao izahay. Efa nanota izahay sady nanao meloka ary nanao ratsy sy niodina, eny, efa niala tamin'ny didinao sy ny fitsipikao izahay. Jehovah ô, na dia miampanga anay aza ny helokay, miasà ihany Ianao noho ny anaranao, fa be ny fiodinanay. Taminao no nanotanay. Ary Andriamanitra be famindram-po Ianao, ka hoy Ianao taminay. Misasà ianareo, diovy ny tenanareo, esory tsy eo anoloan'ny masoko ny ratsy fanaonareo. Mitsahara, fa aza manao ratsy. Fa na dia tahaka ny jaky aza ny fahotanareo, dia ho fotsy tahaka ny oram-panala, ary na dia mangatrakaraka tahaka ny sia aza, dia ho tahaka ny volom-patsa. Koa ankehitriny, Jehovah ô, faly izahay mandre ny teninao ary miaiky sy mibebaka aminao. Koa henoy ny fivavakay, ary atongilano amin'ny fifonanay ny sofinao. Valio izahay araka ny teninao marina sy ny fahamarinanao. Hoy Ianao aminay, Raha miaiky ny fahotanay izahay, dia matoky sy marina Ianao, ka manadio anay ho afaka amin'ny tsy fahamarinana rehetra, satria amin'ny fo no inoana ahazahoana fahamarinana, ary amin'ny vava no anekena ahazahoana famonjena. Fitiavana Ianao, ka dia natolotrao Jesosy Zanakao ho famonjena anay. Fa toy izao no tiavanao izao tontolo izao, nomenao ny Zananao Lahitokana mba tsy ho very izahay rehetra mino Azy fa hanana fiainana mandrakizay. Satria Andriamanitra tsy naniraka ny Zanaka ho amin'izao tontolo izao hanameloka na hitsara izao tontolo izao fa famonjena izao tontolo izao. Jesosy ô, indreto izahay manolotra ny tenanay ho Anao, ho fanatitra velona, masina, sitrak'Andriamanitra, fa fanompoam-panahy ataonay izany. Hoy Ianao, Anaka, atolory ahy ny fonao, ary aoka ny masonao ho faly mijery sy mandinika ny lalàko. Eny, ny momba anay rehetra mihitsy no atolotray. Ary itiavan'i Jehovah Andriamanitrao amin'ny fonao rehetra sy ny fanahinao rehetra ary ny herinao rehetra. Jesosy ô, tia anay Ianao ka maty ho anay, ary nalatsakao ny ranao ho fanadiovana ny fahotanay. Ary ny ran'i Jesosy Zanany no manadio antsika ho afaka amin'ny ota rehetra. Nefa Izy nolefonina noho ny fahadisoantsika. Notorotoroina izy noho ny helotsika. Natao taminy ny famaizana mba hahazahoantsika fihavanana amin'Andriamanitra. Nitondra ny aretintsika tokoa izy sady nivesatra ny fahoriantsika sy ny fanaintainantsika, ary ny dian-kapoka taminy no nahasitranana antsika. Niaraka nalevina tamin'i Jesosy ny otantsika rehetra, ary nitsangana tamin'ny maty Kristy Jesosy ka nanome fandresena ho antsika sy fiainana mandrakizay ho antsika. Niakatra any an-danitra Jesosy Kristy, nefa tsy namela antsika ho kamboty Izy, fa nampidina ny Fanahy Masina ho eo amintsika. Eny, nomena antsika maimaim-poana ny Fanahy Masina. Fa hahazo hery isika amin'ny hilatsahan'ny Fanahy Masina amintsika, ary vavolombelona any Jerosalema sy eran'i Jodia sy Samaria ary hatrany am-paran'ny tany. Io Fanahy Masina io no mampianatra antsika sy mitarika antsika amin'ny zavatra rehetra. Fa ny Mpananatra dia ny Fanahy Masina izay irahan'ny Ray amin'ny anaran'i Jesosy no hampianatra antsika ny zavatra rehetra sy hampahatsiaro antsika ny zavatra rehetra izay nolazain'i Jesosy tamintsika. Eny, fa na dia ny zavatra ho avy aza dia ampahafantariny antsika.